Toy izao indray ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 29 septambra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 30 septambra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana mahakasika ny any an-dranomasina na izany na tsy izany aza dia entanina hatrany ny rehetra mba hitandrina foana rehefa mivoaka eny an-dranomasina eny. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, manomboka eo amin'ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorana tandrifin-drahona vitsy indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora any avaratr'i Vohemar. An'onjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2 metatra sasany, mety hananika hatramin'ny 3 metatra any amin'ny tapany avaratra. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Sainte Marie. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolanaro. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora any atsimon'i Vangaindrano. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1.6 hatramin'ny 2.3 metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery ny ranomasina, avy ny onja 2.6 hatramin'ny 3.3 metatra. Hisy alin-drano avy atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, manomboka eo amin'ny tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hibaliaka amin'ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra manakaiky ny tendrony atsimo ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hihodina ho avy andrefana na atsimo andrefana kosa ny any an-kafa ka manodidina eo amin'ny 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, hahery indraindray. Haavon'ny onja manodidina ny 1.3 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2 metatra sasany manakaiky ny tendrony atsimo noho ny alin-drano avy atsinanana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka amin'ny masoandro. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana kosa amin'ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja atsasa-metatra hatramin'ny 1 metatra. Hahatratra 1 metatra sasany any amin'ny tapany atsimo. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka amin'ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja atsasa-metatra hatramin'ny 1 metatra sasany. Hahatratra 2 metatra indraindray. Ny hamaranana azy, eo Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky ny tanjona Bobaomby ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja 4.4 hatramin'ny 1.2 metatra.